Olombelona andeha hivonto. Ireto avy ireo miaina ny tantara. Elena Sandra, Maria, niaraka tamin'ny. Miaina Razafy, Edra Miaridia. Nandray feo. Nasoavina Rabesoa. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa. Ramoseta Fanta. Voalohany akia ry Tatao a! Rahoviana ihany ity vao tena hifandray tsara amin'ny mamy e? Nareo tsy mifankahazo mihitsy mantsy ko! Nefa anie nareo tokony mba hifankahazo tsara e! Ka ny reninao tsinona mahakamo anah ko! Aiza ve dia isaky ny makany aho dia sery noana be foana ny azoko. Ka fitiavana daholo anie akia ireny teniny ireny e! Sady matoa izy mananatra dia misy tsy mety tokony hovaina ao izay e! Na izany aza e! Za kosa aloha ry Naina tsy mba ho any intsony a! Aleo ihany ianao no maka aty. Ianao ity tena tsy azoko mihitsy ka! Dia inona fotsiny izany no maha vadinao anah raha hoe izy ary tsy dia azoazonao e? Sady za ary ve mba efa nanao ny reninao tahaka an'izany e? Aa e! Aza rohitina lava be ohatran'izany ilay resaka. Za ny vadinao fa tsy izy. Dia za ihany koa no tokony harahanao raha mbola tia anah ianao. Tsy ady hevitra be aminao amin'izany aho e! Izay mihitsy. Sady nga tsy ampy anao ny fikarakarako anao isan'andro no mbola za ihany koa no iadivanao eto e! Efa mba manao ze afako ihany aho. Ieny ho ahy e! Ah, somary hatory kely aloha fa rehefa vita ny sakafo dia fohazo ihany e! Za io koa mantsy tena vizaky ny asa alina. Tena tsisy torimaso vanona mantsy ny alinako. Ah, zay e! Matoria ary aloha e! Rehefa avy eo zany misakafo, sady efa nataoko an'ilay loka tian-dry mihitsy nge ny ao e! Zany a! F'inona akia zany? Andana aloha matory fa surprise zany. Hum, dia ahoana ry ty ry Naina? Hum, milamina ve ny tokantranon'lah ao e? Toa hitako ohatran'ny tsy dia à l'aise mihitsy mantsy ialahy izany ko. Nga hita azy ity izay milamina. Fa ahoana e? Rafotsy sy Rabofy ny anio tsy dia mifankahazo mihitsy ko. Fomba ny vinany sy Rafoizana ihany lesy izany e. Mila mandefitra kely lahy raha te hanana ny rariny. Ka tena tsy afenina lesy fa indraindray tena mila maka aina mihitsy a. Hum, mila miaritra lesy fa aiza ary tsika izany e. Nefa ny tena mety dia lazain'ny lahy voafoan'isany ilay zavatra tsy tian'ny rafotsy ry lahy dia milamina io e. Sa ahoana ozy ialahy ka? Eny e, tao anaty eritreritro mihitsy izay cause-n'ny lahy izay fa ny olana koa anie diso Rabofy maka ailina be amin'izany dia izay no tsy reveko e. Mila mirisika foana ve inona ary ity e? Tsisy mangidy tsy andramana io. Sûr lesy bandy akama ny torohevitra. Tairo fa izay indray izany aloha no atao e. Izay mihitsy e. Dia mba courage fa inona ary ity e? Mba bandy ihany lesy ny tena. Ah, fa hono tokoa ary ity Rasetra. Ianao ny lahy? Mba iza marina ny ankizin'ny lahy ity e? Izay ialahy izay a. Any lesy izy any ry bainina. Ny ahy tsy eto amin'ny tanàna fa any Ambahiaka any e. Any ambanivohitra izany? Mba kozy hoe izy ity. Sérieux moa ako. Izany hoe ny fampitokisana lesy no atao mibahana. Saingy mba mailo ihany lesy fa na trondro aza anie hono ny laoka ny saka koa mba mahay mangala-pihinana e. Ry, tsy azoko ny tian'lah lazaina amin'izany ka. Tsy te handoto ny sain'lah fa raha za aloha ialahy dia mba manao fitandro ihany e. Mety foana moa izany rehefa ataoko. Fa ndao aloha hiala amin'izay fa efa lany ireto revy ireto e. Ah, Sedra, manahoana? Ay ve finoana e? Manahoana ry? Eh, ça va ve aloha e? Oui, za mbola mijoro tsara izao e. Eny oay. Dia mbola ao anatin'ny aman-janako koa e. Izany ve? Tena marina anie izany e. Misaotra ary mitoraka voninkazo e. Fa hono hoa, Elah zany ho aiza no toa tsy mahita mihitsy raha tsy antsoina? Tena mbola misy dia aleko kely maika zay kia. Fotoana amin'ny ankizy ve? Zavatra hafa mihitsy ka. Fa raha tsy mampaninona ndry na tsy dia misy aleha ndry dia ndao mba hiaraka zany ko. Sa tsy mety? Zarako azako. Sady za koa tsy misy atao. Fa hono e, ndry aloha saika andeha ho aiza e? Sa manao fotoana amin'i Lery? Hum, saika andeha ho eny amin'ny terrain fotsiny aho mba hijery mpanao baolina manao entraînement eny. Hey, inona moa izany fa dia tafaray ny tia sy ny manina e. Za io koa mantsy hamonjy an'ny zalahy eny amin'ny terrain eny ko. Efa tamin'ny iray ny fotoananay nefa izao efa mahery antsasak'adiny ny amin'ny iray. Izay no mahatonga ahy hitandre maimaika kely iny re. Izany an! Ka andao haingana ary zaniko. Ndao e! Chérie ô! Ahoana akia? Efa nivoaka nga ny karamanareo? Ah, efa nivoaka ka, fa vao saika omeko anao mihitsy ary izy ity ko. Ho eto aty ary e! Za ihany mantsy no mahay ny fitantanana anazy ato an-tokantrano ato ko. Toako ity efa hain'lah zany. Eh, ka za io nefa zao vao saika hiteny aminao mihitsy ko. Hoe ahoana? Mba hangalako kely na dia iray alina fotsiny aza mba hividianako fanomezana ho an'i mama amin'ny anniversaire-ny e. Inona tsara? Zany hoa. Hum. Sao dia adinonao ary fa mila fikarakarana koa nge ny tany any ambanivohitra e! Indrindra moa anatin'izao fotoam-panetsana izao, ny karaman'ny mpiozy, ny mpanetsa, sy ny sisa e! Ianao koa anie dia tsy azoko mihitsy e! Angaha moa tsy maintsy hoe tsika no misahana an'izany ka an? Ataoko fa hainao tsara fa mbola misy an'ireo mpiray tampo aminao ireo anie any e! Ka ny tsy azonao nge dia izao e! Hoe ahoana? Neny efa tokan-tena. Ny mpiray tampo amiko rehetrarehetra koa efa manambady daholo sady olona sahirana. Tsy hahavita hikarakara ny tany any mihitsy ry zareo e! Fa ny fiheveranao antsika izany dia hoe mpanankarena be ohatran'ny ahoana mihitsy e! An? Sao dia mba heverinao fa mikarama be amana millions aza aty? Ka ireo vokatra ireo ange chérie tsy makaiza fa ho antsika sy ho an'i Neny ihany e! Aminao ny reninao izany no ambony noho ny reniko an? Tsy izany kosa lesy a! Maninona zao elah no mandray atendrony ohatran'izany? K'izany ko. Ny antsika fanampiana misy tambiny fa tsy vola ariana amin'izao olona rehetra rehetra izao. Tsy haiko fa ze ataonao e. Reo ny vola dia mahaiza mitsitsy fa afaka ray volana indray aho vao misy azo raisina a. Zay fa lasa a. Ataoko fa voavidy daholo kosa angamba aloha ny entana tokony vidiana mandritra an'ity volana ity ka. Izay tena important moa izany e. Izay koa moa mahavoa an'ilay mipetra-jery ity ko. Izao ity sady lahy no vavy. Ady sedra ve ry mitondra entam-be eto alohako ity? Tena iny mihitsy ilay akanjo nanaovan'i Fony izay nihaona farany. Sedra! Sedra! Hum, tena ohatran'ny misy miantso anie izany anarako izany e. Dia ho iza anefa ka? Hum, aleo aloha apetraka mihitsy ity entana lolohaviko ity e. Io fa mijanona. Ary toa mavesatra entana ianao izany? Ay, finoana? Dia ahoana akia? An, somary mividy ny kojakoja nilaina mandritra an'ity volana ity aho e. Hainao fa tovolahy ihany ny tena ka tsy dia mahay mitantam-bola e. Dia aleo tonga dia atao ohatr'izao, indray mividy. Tena mety azako. Izany mihitsy no tena mety rehefa fantatra fa tsy mahay mitantana vola. Ary ialahy aloha sao dia ampiana e. Dry. Hisy ohatr'izany aiza indray kia? Zarako azako. Eh, raha tsy mampaninona indray dia andraso. Ity bezary ity hoentiny, ity. Tsy maninona mihitsy ka. Sady ianao sahirana mihitsy no sady loloha no mivimbina. Eh, ka tena izay indrindra e. Ary ndry aloha izany avy aiza ndry ity e? Vao niasa mihitsy aho io. Eh, mampianatra moa ny asan-dry sa? Ie, fa taiza moa no nahalalan'lah an'izany? Aleo kosa mba ho an'ahy iny e. Lazaiko anao ihany amin'ny fotoana manaraka. Fa efa tonga aloha tsika ity fa dia misaotra betsaka akia. Raha mety, afaka mba raisiko ve ny laharan'ny finday anao? Hum, fa ataonao inona anefa? Ka mba hiresadresahana e. Sady hafa ihany anie izany misy namana izany kia e. Tsy ohatrana mangina irery ato. Eo ary ny finday anao hanoratako azy e. Hum, andraso. Ity akia. Tena tsy maintsy manatona any amin'ny biblioteka aho izany vao mahita an'ilay boky mitovy an'ilay any amin'ny ratokiniko. Eny e, efa noteneniko ihany koa moa lery fa tsy ho nanome ako. Na dia efa noteneniko aza lery hoe hovidiako. Hay efa aty alohako aty ary kaiko. Aleo aloha hitsofoka ato e. Hum, dia makeny amin'ny accueil anontany sao dia mba fantatry zareo ilay boky. Inona moa ny lohatenin'ilay boky teo e? Hum, ah, fo maratra kay. Azoko ihany ilay boky ity marina. Hein? Ary aleo aloha ery amin'ny efitra famakiam-boky ery e. Hmm. Ato koa mangina tsara ko. Aleo itsy amin'itsy seza mifanatrika amin'itsy tovovavy itsy. Ary dry, fa tsy finoana ve ity variana mamaky boky ity e? Mifantoka be izy dia tsy hitany akory aho. Finoana? Hay koa ndry aty? Sedra, fa inona koa ny ataonao aty? Hum, tsy izany re fa nisy boky nahaliana ahy izay akia dia novidiako a. Ary ndry nga efa mpaka ka? Aa, indraindray ihany aho vao maka aty ka, rehefa misy boky mahaliana ahy. Hay, mitovy amiko ihany izany ndriko. Amin'ny fitiavana mamaky boky moa izany e. Izany an! Fa boky inona izany ity mahaliana anao ity? Boky malagasy ity e, raisiko. Io, fo maratra ny lohateny. Ataoko fa mahaliana anao koa azy tiako. FV e! Za tsy mba tia an'ireny boky mitantara alahelo ireny ka. Ndry. Indraindray mantsy tady hiatraika aty amiko izany ny alahelon'ilay olona dia tsy zakako. Hay, fa inona tokoa aloha izany ity boky vakianao ity e? Ohatran'ny tsy boky malagasy mantsy ko sa diso aho? Hum, boky teny anglisy ity. Hita mihitsy hoe mpampianatra teny anglisy ndry. Ee, fa tsy dia tena hoe mandalina teny aho fa misy tantarana mpanjaka mahafinaritra anà izay amin'ity dia izay no mahaliana aminy. Izany an? Ary fa maninona tokoa moa izany za sy finoana ity no tafadojo amin'ny toerana iray foana e? Sa kosa mety hoe efa anjara? Dia ahoana? Ho lazaina aminy amin'izay izany ny ato am-poko sa sa ahoana e? Marina raha hifatoka amin'ny vaky boky aho mantsy ko. Finoana. Ahoana lesy? Misy zavatra mba tiako lazaina anao izay. F'inona izany? Tonga dia lazao fa mihaino aho e. Tsy tsy izany akia fa. Fa misy inona? Ka tsy izany hoa fa tia anao aho. Marina raha tsy saika hiala hatramin'ny aiko mihitsy. Ah, Rasedra marina le. Ary inona moa izany mahafalifaly an'lah izany e, an? Mba tantarao i Miezana letsy e. Ka zay lty vao zakako ah, tena zakako. Tsy azoko, inona ny zakan'lah e? Voasika iray kitapo sa somary ego sa inona e? Inona lty e? Tsy le tiako lesy, sipa lty e, sipa. Fa sipa iza e? Tantarao aloha fa tsy. Any lesy izy any e. Aleo fa mbola ho avy ny fotoana e, lazaiko amin'lah iny ihany. Marimarina ary ampeonina mihitsy nareo dia asiana présentation e. Eny hoa e, miandry izany ko. Fa hono tokoa lty ry Naina. Ah, ahoana ity? Mba manao ahoana aloha ny fiarahan'lah sy ny ankizin'lah ao e? Ao lesy e, omaly tsy miova. Mbola tsy mifanaraka foana ny ankizy sy Rabofy e. Ka ialahy mihitsy anie mila miditra an-tsehatra amin'ny fanakambanana an-dry zareo e. Raha tsy misy hampihavana ve ry zareo dia hihavana eo amin'lah ka an. Nenay lesy Rafotsy mihitsy no mandreraka. Tsy azo alamina mihitsy e. Mila miaritra kely lesy bainina raha te handresy ah. Aiza ary tsika izany? Ka inona ary ny ataoko amin'lah e an? Ny iray milaza fa ny reninao no tianao kokoa noho za. Ny iray indray milaza fa vady za no ny azo soloina. Tsy hitako mihitsy lesy e. Nefa anie lesy Rasedra tena tiako tatamo e. Tena tiako izy. Tsy haiko aloha fa ialahy ihany io e. Rehefa tena tsy mety ve ny fampihavanana tsy haiko asiana paofin'ny lisany izay ary no tena tsara e. Tena tsy zakako lesy izany hisaraka an'i tatamo izany e. Milamina anie lesy za miaraka aminy e. Tonga any an-trano zany moa tsy mikasika raharaha zany e. Izy daholo no manao ny retraretra. Ka aiza indray ara no hita toy izany hoy ialahy ka an? Tsy haiko lesy e. Fa saino ihany aloha a. Tsisy afa-tsy ialahy ihany no tompon'ny fanapahan-kevitra farany. Ngah moa? Tokony mba miarahaba an'i tsika amin'izao fiandohan'ny taona izao a. Sa ahoana hoy izy ianao ka? Ianao nge afaka makany e. Ka mba tsika mivady mihitsy anie e. Hafa ihany izany mantsy. Raha za aloha ny antenainao ho any a, dia ny kintana isaina. Ny vavany tamiko farany ireny nga aminao tsy tadidiko ka. Tata moa, mba aoka izay akia ny adiady kely eo aminareo a. Maninona nefa raha mihavana e? Hein? Za ndray ny hihavana aminy? Manofy fotsiny eo ianao fa tsy hisy akory izany. Tsy hita tamin'izao mihitsy ny andehanao an'izany. Azafady. Dia inona ary izany e? Reniko foana anie iny e! Angaha ho very an'izay tsy ho reniko iny aminao ka? Mba mihavana moa nareo e! Hum, ianao koa lasa maka eo ahy ka. Nenah rehefa izay dia izay. Hum, tena henjana ity ka. Dia inona no nataoko? Efa mba afa-nenina ihany lesy za Rasedra a! Tsy nety akory anefa ny hevitra naroson'ny lahy. Dia ahoana izany e? Izao a, na ny reninao na izaho. Mila manao safidy ianao fa tsy izany foana no entinao hiadivana amiko isan'andro izao. Tadamo ahy, inona ty ataonao e? Izany kosa ve dia mba hety e? Ianao nefa vadiko moa izy reniko e! Ka tsy fantatro e! Izay fotsiny na mahatatesa ny vokany. Mahatatesa ny vokany? Vokany inona anefa izany e? Ary misy mpianatra vaovao kay ato an. Ah, fa iza moa ny anaranao? Naina mademoiselle. Faly mahafantatra, dia faly mandray anao ihany koa. Madi finoana, mpampianatra ato. Faly mahafantatra an'i Madi izany. Efa mahay teny anglisy izany ianao sa mbola débutant mihitsy? Efa nianatra ihany aho tamin'ny mbola tany am-pianarana ka, fa mbola te handalina kokoa e. Hay! Dia firy jours izany ianao izao no nianatra tato? Mba manja koa anie izany raha olona e. Any indray izany fitsikiny e. Ny molotra natoraly ravahan'ity volo lava. Ah! Izy rahateo ihany koa sady sariaka be mihitsy. O ry tovolahy a! Toa variana be hoa ianao e! Tsy hanao akory aho. Ahoana ho madity eo? Jerry izany izy. Firy zoro hoa ianao izay nianatra tato? Hay ve e! Vao trois jours angamba izay ka. Vao haingana anie izany ny hiditra e. Hay! Ao hoe mba jereko ny kahie anao. Inona ny lesona vitanareo farany tato? Ho aiza ny tanany malefaka mikasika ny tanako e! Malandilandina ery. Ny fikopaky ny volony tsofin'ny rivotra mankaty amin'ny tarehiko. Ohatran'ny hoe ireny anaty horonantsary ireny izany mihitsy e. Ireny romantique ireny no tsy hitako marina. Eo ô! Eh! Fa maninona hoe ianao variana be foana e? Tsy indray na indroa fa matetika. Fa maninona? Aa ka, tsy misy n'inon'inona ka. Fa ahoana hozy maha-dia finoana teo izay? Eh, hitanao, rehefa mianatra isika dia tokony mifantoka amin'ny fianarana koa. Avelao any mihitsy ny olana madinidinika any an-tanàna e! Azonao ve ny tiako lazaina? Eny Madi a! Miala tsiny fa izay mihitsy mantsy no mampilasa ny fisainako io e! Ty laingako marina. Ka ao ary hoe jereko amin'izay ny fara lesona farany tao. Maheno akia fa misy inona miantso an dry e? An tsy izany lesy fa misy boky tiako jerena izay indray amin'ny bibliothèque any an! Dia saika hanontany aho hoe elah marina sao dia afaka miaraka amiko? Tena za io koa ry ki mbola misy fotoana vonjeko keliko zany fa misy rendez-vous aoko any amin'ny studio amin'ny folo e! Angaha tsy afaka atao amin'ny fotoana hafa na ohatr'izany dia miaraka e? Ka zao kosa ange zany tsy mba mampianatra e! Hum, aleo akia malala amin'ny manaraka miaraka amin'ny lany a! Ny androany tsy poince fa manjary mamitaka olona ako, zany an! Eny ary e! Mazotoa zany ianao. Eh, dia mazotoa koa ndry. Dia aza tezitezitra eo moa e! Manaraka miaraka ihany. Amin'ny manaraka izany e! Eny ary e! Bisous ndry dia bonne journée! Dia ianao koa e! Inona moa izany fa aleo hotohizako ny dia e! Olona tsy afaka ve ny antenaina eo? Haka an'izay boky izay fotsiny aho dia mody izany. Made! Made! Made finoana! Ary iza koa ary izany miantsoantso ahy ety an-dalana izany? Marina raha tsy aty daholo ny mason'ny olona. Mate, azafady, za ihany e, Naina. Manahoana aloha Made e? Salama? Ie, salama ka. Fa ianao manao ahoana? Zao tomady be izao e. Ary dia tena mandeha mafy mihitsy anie hoa Made teo e. Fa maika ho aiza anefa e? Sa manana rendez-vous amin'ny ramose e? Aa, tsy izany ka. Andeha ho any amin'ny bibliothèque aho io dia mandeha mafy fa mbola misy zavatra ataoko avy eo. Ary tsy manana ramose izany ity raha izany famariny ahy izany e. Nefa aleo aloha calme ihany e. Hay raha aterina any efa manambady ko. Ary ianao andeha ho aiza ka? Tsy izany akia fa saika hijery zavatra eny Analakely eny mihitsy aho io e. Oay, azafady aloha Made tamin'ilay hoe kia, efa zatra miresaka amin'ny bavinay koa mantsy ko. Tsy maninona ka. Sady rehefa aty avelany aty dia aza atao an'izany Made izany aho fa mahamenatra be e! Ataovy fotsiny hoe finoana. Tsy mampaninona ve izany Made a? Oay, finoana mantsy e! Tsy maninona izany ka! Sady tsika rahateo anie mitovy taona e! Inona ny olana? Ia indray arako! Ary tsy Naina ve iny miaraka amin'ny vehivavy iny? Hum! Tena izy iny e! Raha azoko tsara ange izany dia sipany iny e! Jereo reto izy fa tsara resaka be ery. Hum! Mahazo amiko ity ry Naina rehefa tonga any an-trano any rariva. Hay izao no manaiky amin'ilay hoe handeha ho any Analakely. Hein! Hitanao tsara izany tatamo izany. Tena henjana koa izany raha ambodiazy ka. Aiza ve ka efa amin'ny dimy sasany aho vao tonga aty. Na rafotsy aza ve izay tsy himenomenona indray hoe taraiky be. Sady efa izy mihitsy ary kay eo am-baravarankely io ko. Marina raha tsy ataony tsara dinika ambony ambany mihitsy aho. Mahazo indray elah ry Naina androany. Izao vao mahalala miditry ny trano ny tovolahy. Io ary hoa le fanahiko. Inona moa izany fa mila mahay mamaly tsara fotsiny dia milamina io e. Ary toa ilaozanao midororo ireo fotsiny fa tsy valiana aho e. Sa mbola sahirana nanatitra an'ilay ramatoa kely iny? Aza dia mba mifanendrikendrika kosa aloha ry Tatamo a! Ny ahy zavatra tsy nataoko aza irinao ataoko mihitsy a! Ty tena lehilahy mohaka mihitsy. Taonao fa tsy fantako nga zavatra nahamay anao tany Analakely tany. Za nge nanaraka anao e. Ah, tsy azoko. Zava-misy inona dia maninona koa ianao no manao an'izany e? Za nga zazakely no ilaina fanaraha-maso ka. Hay! Nanao ny tsy mety indray izany ny avy ô! Jere! Sarin'izy ireto. Ao e! Tena ilay sarinay sy finoana teny Antanimena tamin'ny maraina ity. Hitanao izany fa na ianao aza lasa saina fotsiny. Sa mandinika ny lainga hoforonina amiko indray? Tatamo ah! Henoy aloha ah! Tofoka ary Naina, leo anareo mianakavy aho. Raofy daholo izay hita-kelinao dia lasa ianao. Ka za anie tsy avelanao hanazava akory dia nenao ny fandroahana nasisika e! Mba meteza moa hihaino anah aloha e! Lasa ianao e! Tsy mila anao tsony aho. Porofo mivaingana ity sary ity ary za mihitsy no naka anazy. Inona indray no mbola lazainao? Tena henjana ity e. Grave ka. Inona moa izany fa aleo rangahy maka ato amin'ny bar ato aloha manala kely a. Ary aleo aloha fafaina ny ranomaso fa toa aty daholo ny mason'ny olona kay. Azafady e. Anaovy labiera roa anie azafady dia asio tsakina 700 eo e. Mafy e. Tena mafy izao. Lasa le vady nahavita nikarakara an'i Larinaina. Lasa le teo foana ho an'lah. Dia iza indray izany nahavita ny toa azy e? Tena mafy rangahy. Tsy zakako e. Fa aiza ihany koa ary lela be rano komandina teo? Lela be roa garçon a! Ela be nareo a! Tsy. Ary aleo ampidinina aloha ity e. Ato amin'lah angamba lesy sisa ry soavaly telo no mety hamahako ny olana. Lah kosa angamba mety hampahery ahy fa tsy hanakivy ahy. Ampahafantaro ahy lesy fa mbola misy vady tena mendrika anah any. Omeo courage ahy. Tatamo a. Aiza ianao e? Mila anao ny ahy. Ay, sy ilozanao moa ahy e. Anao ahoana ny fiainako raha tsisy anao? Tatamo e. Tatamo a. Aza toa izao fa za azo finoana anie hoa ka tsy miaraka e. Mampianatra anah fotsiny izy fa diso ianao. Meteza moa tatamo ianao anah. Garçon, ampio plein telo anie reto tavoahangy reto azafady e. Fa aiza izany e? Tranon'iza ity atoriko ity? Ah, aleo mihitsy aloha hiarina ka. Tena hafahafa izao. Hein? Hay efa nifoha tato ialahy. Dia ahoana? Efa ça va sa? Rasetra, fa ahoana ity e? Fa ato amin'ny lahy nga za zao ka. Eko, nga tsy tadidin'ny lahy ka. Inona ry ity fa tsy azoko ka. Mba marina e. Hum, avereno tsara aloha ny sain'lahy e. Sendra nandalo teny amin'ny partie an'lisany aho mantsy somary harivariva. Omaly io izany dia nahita an'lah nivarilavo eraky ny arabe. Raha nisy kely aza efa efa nitsahan'ny fiara mihitsy ialahy ka hum. Tena marina ve lesy e an? Zany ho'ako. Tsy haiko hoe inona aty no mahazo an'lah no manao ohatran'ireny e. Zao tatamo tatamo zao foana ny rediredin'lah fa ahoana e? Nga lesy niady sa nisaraka sa. Tena henjana lesy Rasedra a. Fa ahoana ity? Loza anie lesy a. Oay lety, fa ahoana? Inona nampiady an'lisany tao no tena re mihitsy iza ny vahaolana hitan'lah e? Ka tsy izany fa nisaraka lesy izay e. Teny Analakely aho omaly maraina fa nisy zavatra nalehako mantsy teny e. Dia nifanena tamin'ilay madekely mpampanao korana iny aho. Dia? Dia niresaka be izay teny an-dalana. Kay ity rafotsy nanaraka anay kay a. Dia nipihan'ny sary izay avy eo. Dia iny nizingizinany anah hoe sipako hono ilay madekely iny. Tsy meloza lesy ry Naina a. Fa marina ihany aloha ny vadin'lahy aa. Elah tsinona tsy manazava aminy ko. Ka tsy misy andaradiny letsy nenay iny ny problème aminy a. Hum hum. Dia ahoana? Nanao ahoana aloha ny toy an'izany e? Inona moa fa nisaraka e. Androany tao aho dia iny mbola namonjy bara kely iny e. Dia izay. Izay e, ny lisy ny tsy azoko amin'lahy e. Maninona aloha raha nody tany amin'ny bôfon'ny lisany vao nanao an'ireny? Ka tsy hitako intsony ny lesy hanasiana ny tenako e! Tena marary koa ny foko mantsy. Voafotra anie lesy izany e! Eny hoa. Dia mba nosainina ny entana sa? Oay tokoa lesy. Tena diso any amin'ny bara marina angamba lesy ilay sakosiko le. Hum, izay ary hoa. Soa fa mbola teo ivelany lahy ny hitako iny. Efa noentiko ny sakosin'ny lahy e. Hay! Vao hitan'ilay mpivarotra tao mantsy hoe izaho no nitondra ny lahy dia nomeny an'ahy ilay izy. Eh, tena merci lesy fa tena namana lahy. Ary fa maninona ary ity tovolahy ity no variandriana be tahaka izao foana e? Jereo fa na ny nahatongavako teto aza tsy tsikariny akory. Eh oh! Naina! Variana be tsika an! Madio finoana. Azafady fa tena misy olana be aho mantsy io e! Haiko mihitsy ka! Tato ho ato izay mantsy ianao variandriana tahaka izao foana. Sao dia mba misy azoko atao hanampiana anao? Dia ahoana re izany e? Ho tantaraiko amin'ny finoana ve ny olana mahazo ahy sa ahoana e? Nefa maninona hono? Naina a! Mino anao anie za e! Ka zao ary le izy raha toa ka misy fotoana inoana nama dia. Dia ny tsy azoko hoe tsika le hitan'ny vadinao tamin'iny ve izany ilay olana sa fanararaotana ataony fotsiny mba hialana aminao satria raha azoko tsara mantsy ny resakao dia tsy mifankahazo mihitsy izany izy sy ny reninao ko. Tena izany mihitsy Madi a! Tsy hitako intsony re izay hatao a! Izao sisa e! Inona re izany ny azoko hanampiana an'ity tovolahy ity? Maloka foana ny endriny sady lasa tsy be teny koa. Na ny fianarany ary ve handeha amin'izay tokony ho izy amin'izao e? Naina a! Eny Madi a! Haiko hoe mafy ny olana an'i Dady amin'lah fa tokony tsy manao ohatr'izao lesy elah a! Nga tsy elah ilay tenin'ny Ntaolo hoe raha iray ny lasa folo manontany toerana? Marina anie izany e! Fa mba iza ary Madi no mba ho tia an'ity olona efa sisam-pitia ity e? Zako! Aza dia mihanihany re moa Madi a! Izay ianao vao mba nitsiky. Sady ianao anie misy fitia foana fa tsy hoe tsy misy akory e! Sady ianao rahateo beau gosse. Ry lanitro! Mba lalina koa izany raha fahasahian'izay vehivavy e! Tia ahy hono izy. Marina tsy miantraika mafy aty anatiko mihitsy izany teny izany. Ohatran'ny hoe mampitsiry fanantenana vaovao izany e! Ohatry. Toa lasa saina be ry Tony ry Naina e! Vazivazy ve ny ato eo a! Aza dia atao an'izany kosa moa e! Fa za marina tokoa ny finoana tena tia anao e! Sao mody hoe ianao vao dona tany fotsiny ny antony nitenenanao an'izany? Tena marina e! Fony ianao vao hitako mihitsy. Ao moa mba raiso ny fitiavako e! Aleo angamba aloha ry Naina ho eritreretina izany a! Dia manantena valiny mahafa-po avy aminao aho izany a! Eny re a! Ody ô! Ody e! Aiza izay olona e? Hum, toa tsisy mamaly mihitsy aho e. Ao ihany ary ve finoana sa tsy ao e? Andraso e. Ody ô! Ody e! F'iza koa ary izany olona mandondona tsy ankijanona izany e? Sss, ratsy mihitsy aloha jerena ka. Aiza izay olona ô? To, sedra? Fa inona no ataonao vao maraina aty aminay tahaka izao? Miarahaba ve ki ry malala tsy vita dia fanontaniana no asesika ho ahy. Hum, mahazo mandroso ve aloha sa tsia e? Ka. Ao re androsoko a! Neny ve ato ihany ki? Vao lasa nivoaka ny tsena any izy e! Mety efa hiverina angamba izay. Ary mba mikorontana koa anie ny trano lahy izany malala e! Izay mihitsy no nampalasa ny saiko teo ary saiky tsy ampidirako anao tato koa. Hum, fa mbola nanao inona anefa ka? Vavy tokana tokoa moa ko. Tsy izany lesy fa mbola misy zavatra natao kely teo ah. Hum. Mbola variana nikarakara sakafo maraina sy nanao douche mihitsy koa aho io dia hoe avy any vao hanadio ny ato. Ka n'inon'inona kosa akia zavatra atao dia ny fahadiovana aloha no loha laharana. Ny trano aloha dia avy eo ny vatana satria haloto indray ny vatana raha toa ka efa nandro vao hanadio trano e. Eny e, ao fa tsy ataoko intsony lesy ny ohatr'izao amin'ny sisa. Eny hoa e. Fa izao tokoa akia. Hum. Ndao mba hiaraka kely androany e. Ho aiza ka? Miandry an'i Neny aloha tsika dia mba hiaraka kely ho any amin'ny bibliothèque any. Misy boky tiako alaina izay indray mantsy any. Ahoana, mety ve? Dia raha hiteny aho hoe tsy mety dia ahoana ka? Dia mamaly faty tamin'ilay tsy nandehanako tamin'ilay indray mandeha iny koa izany ny anton'izao. Indray ary e! Atao anie ny sitraponao. Fa tsy manaiky aho raha tsy hoentinao mandeha resto rehefa avy any an! Izay indray hono ny finoana sy ny sakafoko. Eny e, ho hita eo foana re izany rehefa any a. Kaiza alty Rasedra a? Miramirana mihitsy ne ny akamako izany e. Fa nisy inona alty e? Tantarao mihitsy aloha ka. Tsy ohatr'izao mihitsy mantsy ny nahitako an'lah tamin'ny farany ireny nge. Ka tsy izany fa tena zakako ihany lesy ity sipa manja kely prof de cours-nay iny eo a. Kôzy ve? Dia natafa kosa ialahy raha izany ko. Dia ahoana izany tantara? Sa adaboka tanteraka? Fa angaha koa moa mbola tsy fantatr'ialahy a? Dry, fa ahoana no tsy maharaka mihitsy aho? Ka ho atao vodiondry amin'ny sabotsy hono lesy izy e. Aiza! Izany hoa. Fa taiza aloha no nahafantaran'lah izany e? Namany lesy ny tantara tamiko a. Sady za rahateo efa nahazo ny manja kely sady tsy misy iraharahiako an'izany tatamon'lah izany intsony e. Izany an! Izany hoa. Fa mba ohatran'iza aloha e? Ohatran'iza mampirediredy be ny akamako izany? Any lesy izy any e. Ho kôziko an'lah ihany e. Na fitafy izany a, na fihetsika dia irony mampabo irony letsy e! Mba ataovy matotra lesy e! Tena sérieux izany e! Sady izy sipa masina kely e! Fa angaha kosa moa hozy ialahy heverin'ny lahy fa ohatran'ny lahy daholo ny olona ka! Zay ndre lahy zay a! Fa izany angamba lesy no tena anjarako e! Dia oviana moa izany aloha ny raharaha no atao ka? Efa akaiky sa mbola ho ela fa zay efa te hinam-bary be menaka lty e! Hum? Le tiako lesy tsy. Tamin'izany ka. Vao tsy ampy firy andro ve lesy zay niaraka dia hoe zany sahady e! Fa koziko an'lah ihany rehefa poince io e! Ka aza dia atao ela ary fa sao dia hosongonan'ny sasany indray a! Tsy taitra hoa elah. Aleo aloha hisy iray volana fotsiny dia holazaiko anazy e! Finono a! Efa mba nisy iray volana sy herinandro akia izay ny fiarahantsika. Dia maninona ka? Inona no tian'lah hahatongavana? Ka tsy izany kosa anie akia fa mba tokony miditra lalindalina amin'izay tsika e! Lalindalina ahoana indray ary e? Angaha tsy mety aminao izao fiarahantsika izao ka? Zao ary ve ny tsara aloha e, mba mifampizaha toetra. Ka tsy efa fantatrao daholo ary ve izay ny toetrako e? Sady tsy mifoka no tsy misotro no tsy miloka ko mbola inona indray ary e? Marina anie izany e! Fa tsy mbola ampy hamaritako ny tena maha izy anao izany. Ka mandra-paharoviana ary izany tsika nanao ohatran'izao foana e? Sady neny hono efa maika ny hitaiza zafikely a! Fa angaha efa notantarainao taminy ny fiarahantsika ka? K'inona moa anefa ny olana e? Notantaraiko taminy hoe nahazo vinanto sady tavy no anareo ny volony dia faly be izy a! Sady efa niteny koa izy hoe sao dia mba ohatran'ilay teo aloha iny ihany e! Fa nolazaiko azy fotsiny ny mombamomba anao dia nirisika be koa ary izy a! Ianao kosa e! Maninona ka? Ka mba tokony mifampiresaka aloha tsika vao lazainao taminy ny fiarahantsika. Ka miala tsiny ary raha nahatezitra an-dry e! Efa vita moa iny ko! Ary andao koa tsika hody fa sao dia hariva be aty ka! Noho le resaka teo ve no andozanao ahy sahady e? Ka jereo kosa anie ry fa efa ery andrefana be ery ny masoandro e! Marina izao raha tsy efa amin'ny efatra any na amin'ny dimy mihitsy aza. Hum, ka ndao indray ary e! Tena henjana ity zavatra nataoko ity ka. Aiza ve ka vitako ny nampirafy an'i Sedra? Dia ahoana re izany e? Noentin'ny fiantrana be loatra an'i Naina koa moa izaho dia izao ny vokany. Sa ho lazaiko an'azy ve hoe aleo hijanona ny fiarahanay e? Dia amin'ny fomba ahoana anefa? Izy rahateo efa hitako fa tena miraiki-po be amiko mihitsy. Aa! Tsy maintsy ataoko izay hanapahana ny fiarahanay sy Naina e! Raha mbola tiako koa Sedra. Andraso fa andefasako mesazy. Ah bonsoir elah. Misy zavatra tiako lazaina kely aminao. Aa, zay. Mino aho fa hitany io e. Miandry ny valiny izany. Iny fa namaly. Bonsoir malalako. Fa zavatra inona akia izany? Hum, malalako ah malalako. Ese e! Ndraso. Tsy izany lesy fa efa miaraka amin'ny olona aho. Tsy vitako ny hamitaka azy. Moa koa mamitaka anao aho raha tsy milaza an'izany aminao. Aa, aleo alefa. Mba manahoana izao ny handresany an'iny e? Ahiko vao mainka tena hamoa fo iny zanak'olona iny marina. Iny fa mivaly sahady. Andray kosa akia, dia tsy menatra akory ve ianao no milaza an'izany amiko? Sao dia mba tsy rariny akia. Maninona anefa raha ny anareo sy ny azy no tapahana e? Za efa niteny fa vonona haka vady anao. Adala! Ianao ve dia atakaloko azy? Azafady a! Ndraso fa liana haingana. Ka izy anie efa fantatry ny ato an-trano e. Dia izy no fantatry ny ato hoe miaraka amiko. Dia raha hanao an'izany aho dia mamitaka ny fianakaviako ihany koa. Tena miala tsiny lesy ah. Zay. Izay fandraisanao anah any aloha ry Naina fa tsy maintsy manao an'izao aho. Indray fa namaly. Dia inona fotsiny ary izany ny antony niarahanao tamiko ka? Noratrainao fotsiny ny foko izany. Eh, nga moa fidinao ahy koa e? Leo valiana aloha. Ka noho ny olana nahazo anao anie no antony nirahako taminao e. Mety hoe tsy tena fitiavana angamba fa azo lazaina hoe fitserana. Zay, alefa amin'izay. Ary vetivety kosa dia namaly an. Aza dia atao an'izany moa akia. Zany inona? Zany tena tia anao e. Ka na tena tia anah aza ianao, za tsy afaky ny hampirafy mihitsy e. Hum, aleo variana farany ka. Veloma ianao dia mahità nofy hafa indray. Zay. Ary aleo bloquena any amin'izay dia amin'izay tsy miantso sy mandefa message intsony fa tsy. Ary aleo koa vonoina ity finday ity dia aleo matory amin'izay ka. Tena henjana iny asa androany iny a. Ah, aleo aloha misofla kely any am-pandriana fa tsy... Ary fa maninona koa ary raha Naina no tsy niakatra ny asa androany e? Ataoko angamba fa tsy fanaon'i Lery mihitsy izao ko. Raha hoe nianatra dia tsy ho hain'i Lery kosa ve ny handamina ny andro ianarany sy tsy ianarany e? Indrindra ny fiasana sy tsy fiasana. Aizako na ny telefaon'i Lery aza tsy tratra antso mihitsy. Dia mety ho inona nefa ny antony? Hum, aleo aloha manokatra Facebook e. Mila fa mi-connecte zay finoana mantsy. Ndaso. Mhm, iny kosa iny fa to dia nisokatra. Hmm, mpiova sary mihitsy aza ny anao vaviko. Ho aiza ny hakantony ao anatin'ilay robe anaovany e. Nahazo ihany la raha sendra nahazo azy ka. Hmm, ndaso, ndaso aloha commentena. Hum, manja be ny princesse-nay. Bisous. Ary inona aloha ny vaovao ankoatr'izay ato e? Ndry, ary inona koa ity vaovao be réaction be ity e? Rasoa e! Tovolahy iray no voadona fiara han tetsy amin'ny rond point Ivandry. Variana ilay tovolahy ka nifohan'ny automobile. Marihana fa nanintsy tampoka hum, nanintsy tampoka tamin'ny lalana tsy natao fiampitan'ny mpandeha tongotra izy ka izao accidenté izao. Amin'izao fotoana izao dia eny amin'ny hopitaly ah, io tovolahy io. Tsy hay na maty na velona ireto voalaza manaraka ireto ny mombamomba azy. Raso e, raso jerena ny sary. Marina raha tsy tena Naina, Naina ity e. Hum, tena lery mihitsy ity. Na dia misy sondra be aza dia mbola fantatra ihany ny endriny. Loza ity. Aiza iny antony tsy niasan'i lery androany? Dia izay sy izay akia. Marary mafy any amin'ny hopitaly izao io namako io. Amin'izao tsika miresaka izao e. Asa ianao raha mba afaka miaraka amiko mitsidika azy any. Tena mampalahelo kosa izany namanao izany ka. Inona moa fa miaraka aminao makany aza amiko. Izaho koa tsy mampianatra mantsy androany. Ka mandehana ary aloha miomana dia mandeha tsika e. Lasa, aleo izaho no hiresaka mama ny zava-misy. Izay an! Eny ary e. Vetivety fotsiny aho malala a. Raha araka ny toromarik'ilay dokotera teo dia hoe mbola ao amin'ny salle de réanimation ao izy amin'izao ko. Inona moa izany fa dia miandry eto tsika e. Fa tena voa mafy kosa izany namanao izany ka. Aiza ve dia any amin'ny salle de réanimation mihitsy. Tena izay hoa. Tsy izany koa fa mifangaro aretim-po ilay izy e. Izay no tena hitako nahavoa mafy an'i Lery. Asa izay raha mbola velona ihany na ahoana. Enga anie mba mbola velona e. Mba ataovy ambony foana moa lesy ny moral a. Inona ary ity? Mbola mitsabo anie tsika e. Eny e, marina anie izany e. Saingy ohatry ny hoe kely izany ky ny fanantenako a. Oay, miantso antsika itsy dokotera itsy. Eny tokoa. Mety efa azo tsidihana angamba izy. Andao haingana aloha eny e. Ahoana dokotera? Efa manao ahoana izay eo? Ay, mahazo mandroso izay e. Eny ary e. Andao hono ky malala, mandrosoa. Andray lesy ry Naina ty nahazo an'lah. Dia izao ve ilay sisa niafaran'lah a? Tena tsy misy azo amantarana azy mihitsy ny endriny. Marina tsy tena mahaontsy izy ity. Tena grave akia. Oay a, jere, mihetsika ny ratsan-tanany. Jerenao anie. Eny tokoa. Io fa manomboka mihiratra ihany koa ity masony a. Tena avotra ihany lery raha zao. Naina, mahay, Naina maheno ve lahy e? Raha sedra ihany lesy e, raha sedra. Naina. Naina hozy ianao? Eko izany ny anarako, Naina. Raha sedra ihany lesy ity fa mifohaza lesy e. Sedra ihany lesy ity e. Aa, aza dia mbola resahana be aloha izy lesy a. Aza hitako ka le Naina fantatro ity. Koa tsy loza. Eto tokoa aho vao mandinika fa tena tantaran'i Naina mihitsy ny resahan'i Sedra tamin'ny tany an-trano ireny. Dia ho sanatria tokoa ve ka? Finoana, toa variana be ho'a ndry, efa misy inona? Aa, tsisy niniana ka. Mba variana kely fotsiny aho lesy a. Ary, ary fa maninona ianao mijery an'i Naina ambony ambany e? Oay, izy tokoa lesy ilay olona miaraka amiko a. Finoana ny anarany. Dry, fa maninona lery izany e? An? Toa miakatra be ny masony. Marina tsy tena. Aa, antsoy haingana dokotera Finoana a! Antsoy haingana, haingana ianao e, haingana ianao fa inona ary no mahavariana be anao io a? Indrisy lesy e. Indrisy e. Zay. Ah, e. Atomin-dalana ny anazy fa tsika rehetra izao dia samy mbola ho any daholo. Mbola tsy tokony ho faty izy e. Ka ho mahereza hoa, ok izay. Taina lesy e, verena lesy e. Finoana. Ah? Tara aloha fa ohatran'ny miantso anao neny faranainy izany. Eny tokoa. Tsy haiko hoe hanamboatra kafe angambany fa ndana aloha makeny e. Eny ary e. Avelako ary aloha ianao an. Naina. Ah. Raha fantako hoe naman'i Sedra ialahy dia mino aho fa tsy nanaiky akory ny fitiavanao foko. Neniko e. Nanenina. Nanenina satria raha tsy nahitsakitsaka amin'ny fitiavan'i Sedra dia tsy ho toy izao mihitsy ny niafaran'i Naina. Natolotry ny ICM Radio anao teo. Ny hetim-pitiavana. Ny ampino ny. Ainga Ivoho. Ireto avy ireo hanome aina ny tantara. Elina Sandra, Maria, niaraka tamin'i. Ny Aina Razafy, Sedra Miaridia. Nandray feo. Nasoavina Rabeson. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa. Ramose Tatanta.